Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ao anatin'ny telo andro ho avy. Hidina kosa ny tsindrin'ny atmosfera ka vokatr'izay dia ahitana fiakarany ny maripana. Ho mafy kosa ny fisiokan'ny rivotra ny aty amin'ny tendrony avaratra sy ny aty avaratra andrefan'i Madagasikara aty. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia hanao orana tandrifin-drahona ny aty atsimo atsinanana raha toa ka andrahona ny andro ny aty Antalaha sy Analanjirofo. Hahazo andian-javona vao maraina kosa ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany ary hifandibidimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho maina ny andro saika manerana ny Nosy afa-tsy ny aty atsimo atsinanana, Ihorombe sy ny any Anosy sy Androy ihany izay hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso ny ambany indrindra dia 11 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra. Raha ho antsika eto Analamanga kosa dia 15 degré celsius ary ho anareo any Fianarantsoa any dia 16 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius aty Antsohihy sy ny aty amin'ny manodidina ny Morondava aty. Raha ho an'ny eto afovoan-tany kosa dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Raha hiampita ranomasina ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika ireto e. Hibaliaka be ny habe-masoandro any Paris, Johannesburg ary La Réunion, fa hifandimby amin'ny rahona izany ny any Bangkok, Maurice sy ary Comores. Hanerika kosa ny any Milan sy Seychelles ary ho avy ny orana ny any Nairobi. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.